Bonjour daholo nareo, coucou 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 coucou. Fantatra nareo hoe mandeha tsara ny boycott e. Hitanareo mivoaka Largo Winch 3 dia sioniste no franco-algérien fa sioniste nanao discours contradictoire e, nanao discours inona moa no tiako tenenina, nanao discours pro Israël le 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 mpanao an'le producteur le nanao an'le film. De rehefa avy eo de inona nataon-dry zareo? Tsy producteur ou réalisateur, je sais plus. De nataon'ny olona rehetrarehetra eran-tany a ny boycott, boycotté-ndrareo le film. Tsy nahazo olona. Eritreretinareo hoe Largo Winch, Largo Winch, tout le monde connaît Largo Winch. Tsy nahazo olona. Il n'avait plus que ses yeux pour pleurer, hein. Il a même fait un interview et tout hoe zao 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 nanani nanana de rehefa de nanao mody mody manadio ny tenany. Zay fa nyteneniko anareo hoe io boycott io a mandeha. Nefa ny olona manao manne anareo de aza mifidy ny produit any. Ça, je boycotte Guerlain depuis que j'ai 14 ans. Sady mi-boycotter, hitanareo ohatra zao za zao tsy mampiasa Garnier. Fa maninona zany tsy mampiasa Garnier? Satria mivadiny ny tompon'ny Garnier a de vadiny Le Pen. De za rehefa ohatra hoe misy zavatra any tsy hanome any volako mihitsiny a any amin'ny olona mampihinany amaniny anahy. De ohatr'izay koa ny ataovy. Ohatr'izay koa ny ataovinareo. Aza manome vola anareo amin'ny olona mampihinany amaniny anareo. Misy foana ohatra zao hoe Jirama io misy foana ny alternative. Misy foana ny alternative manao énergie solaire, manao énergie éolienne. Mitadiava zavatra hafa fa aza miaraka amin'ny olona mampihinatay sy mampisotro amany anareo. Moi je suis toujours comme ça. Fa tena mandeha io a, tena miasa io a, tena flagrant io. Misy ny sasany zany moa tsy sahy manao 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 hanina aty Paris intsony. Hitanareo ndry le malaso iny, le malaso le Naël. J'ai dit boycott, hein? Ny olona koa tsy manadino. Matoa ny artiste mpivaro-body a tsy mahazo olona pory aty andafy. Satria tsy maintsy izay foana ny fandehany satria ny olona aty a manana an'izay choix zay hoe zay a sady zay manana an'izay etika zay hoe zay a rehefa olona mpamaritra tanindrazana de tsy arahanay. Eritreretinareo hoe matoa ny matoa Madagasikara mbola tafavoaka mbola amin'ny volan'ny diaspora mandeha be dia be kokoa noho ny volan'ireo mody manao investissement à Madagasikara reo. Ny andreo ny hangalatra ny tanintsika ny andanany eo. Tsika malagasy a nanavotra ny tsay diaspora ny hanavotra ny malagasy mitovy aminay a no andehananay eo. Tsy mitovy zany le but. De eritreretinareo hoe amina milliard ny vola tonga any Madagasikara. Amina million zany, amina presque amina milliard no vola tonga any Madagasikara alefan'ny diaspora eran-tany ho any Madagasikara. Matoa ny business ny Taptap Send sy ny tariny ireny mandeha tsara de zay ny fandehany. Aussi rehefa rehefa ohatra zao hoe nareo zany mieritreritra ny tenanareo hoe tsy manana pouvoir fa manana pouvoir ngeza be nareo. Matoa ireo entreprise ireo mbola velona pour ao Madagasikara ireo, matoa ireo oligarque rehetrarehetra ireo, ireo tompona orinasa ngeza be rehetrarehetra ireo a mbola velona ao Madagasikara de mbola tsika no mamahana anazy. De rehefa manao ohatr'ireny a de firana, de manao organisation hafa. Hitanareo ny système ny sinoa zao, ohatra zao hoe manao système na tontine andrareo a hanavotana ny olona anankiray ohatra zao hoe mifanambady a de manome hitanareo manome ohatra zao hoe cadeau tsy cadeau iny fa vola investissement iakaran'le le mpivady. Azonareo? Tsika malagasy tsy manao an'izay fa mody hoe cadeau anina sy zao zao fa vola investissement iakaran'le mpivady hanaovany projet any. Ny aty a ny la plupart ny tabac. Tabac rehetra rehetra ny ankabeazany dia sinoa daholo no mitazona anazy. Dia sy ny zareo samy zareo ihany no manampy an'io hoe manome anazy an'io vola io. Dia rehefa reo no tafiakatra dia manome vola koa ho an'ny ho an'ny génération future. Tsika tsy manana an'izay système zay. Tsy ananantsika izay système zay nefa io système io nanavotra ny sinoa. Jereo ny quartier chinois ngeza be. Ny quartier andrareo henjana be efa manomboka miroborobo be aty andafy satria any quartier chinois c'est le treizième. Dia tsy io irery ny quartier sinoa. Fa io no tena malaza indrindra. Tsy io irery izany ny quartier sinoa aty an-tany. Misy any Chinatown, misy hoe Chinatown any Etazonia, quartier sinoa matanjaka be. Communauté an-drareo mahay miray hina. Tsika malagasy afaka manao an'io koa. Donc après zay no mba tiako resahana aminareo androany ny boycott. Hitanareo ny action zany an, misy mantsy misy mantsy Emilie nanontany anahy Rajaobelina hoe oa Cynthia inona hoy sisa ny anona fa nga izy ity miteny fotsiny no tsika mba manarano ny live-ko. Dia fantatra ndry tsara mihitsy aho fa za tsy miteny fotsiny. Matoa ny olona manaraka anahy misy io be dia be na dia boycotter taky n'inona ara ny zavatra ataoko an, dia misy misy anona foana, misy clé foana omeko anareo hoe ataovy an'ity na ataovy an'ity. Misy zavatra tsy azo tenenina direct. Na dia za koa ara olona direct be tsy afaka miteny mihitsy nareo hoe handeha ataovy an'ity. Azonareo tiako tenenina? Za en tant que anona tsy afaka miteny an'izay fa raha miteny anareo fotsiny aho hoe nareo ny tanam-bola tanan-karena, nareo nefa efa ataon-dry zareo manne manne dia teneniko anareo fotsiny hoe ao ao amin'ny ao Analakely ao misy olona manao échange ana vola. Dia io échange ana vola io a, hitanareo hoe manova vola euro vola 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 ariary malagasy. Io a tsy légal, dikan'izany hoe tsy manaraka lalàna. Rehefa ny olona tsy manaraka lalàna dia afaka angalarina. Satria iny zavatra angalarinareo iny tsy halatra. Za zao efa miteny anareo hoe Raha any dia raha ohatra hoe tena tsisy vola tena any dia any nareo no maka anazy any satria tsisy afaka mihitsy ny andeha raha izy ny andeha andeha amin'ny tribonaly dia voaka daholo ny zavatra ratsy ataon'le olona le orinasa mpanao an'io devise io na ny endrika mialy zany an na ny endreo na ny ireo inona moa no tiako tenenina ireo faty karana ireo. dia tsy afaka mitory mihitsiny izy satria raha ohatra misy ny enquete ka hoe olona tena hoe ma tena hoe tena hoe hiady mihitsiny hoe jerenay mihitsiny hoe any mahay mitazona mahay mitana eo alohany eo dia hita daholo ny zavatra ratsy ataony rehetra rehetra. Dia rehefa hangalatra ihany dia mangalara ngeza. Dia ny ao an ngeza be satria da minima dix mille euros par tous les vendredis ny minima farafahakeliny indrindra dix mille euros na mahatratra jusqu'à cinq mille euros cinquante mille euros. Iza ny hanome anareo an'izay? Luc tu ne passes pas ici quand t'es nu tu vas te mettre quelque chose. Donc Donc zay. J'en étais où aussi. De zay zao zay de efa clé zay hoe anona de manaova action. De ny action tsy voatery hoe action politique fa action économique. Ny action économique inona hitanareo jirama manao amareo manemanina io. Manaova anona. Manaova inona moa ny anaran'ity? Manaova zavatra alternative. Ny panneau solaire, ny inona moa no tiako tenenina, éolienne, tsy voatery le éolienne polluant ireny fa éolienne à hauteur ana lampadaire ireny. Feno karazana éolienne afaka amboarina, afaka jerena. Dia manaova ny électricité anareo irery. Mitadiava autosuffisance. Raha za aloha raha za manokana dia dia faran'ny volako faran'ny budget kely indrindra no omeko anazy e. Dia manomboka manao infrastructure momba ny rano an. Afaka concurrencer-nareo tsara mihitsy ny infrastructure momba ny rano, momba ny hydraulique zany an, par rapport amin'ireo fatin-karanareo satria manina ny azy efa vétuste. Tsika efa afaka manamboatra. Fa teneniko anareo ahoana ny succès amin'ny Free, ahoana ny mahatonga ny Free mpanankarena be amin'izao. Maninona ny Free an, ambany be ny télécommunication aty andafy nefa ny zareo tafavoaka be. Raha ohatra hoe raha ohatra hoe ny télécommunication nenazy a 4 euros 99, 4 euros 99 de efa azonareo téléphone illimité, internet illimité, tout illimité. Indraindray randrareo, indraindray manao hoanina 2 euros 99 taloha. Tsy nampiakarany zareo mihitsy a tamin'ny guerre Ukraine na tamin'ny alina ny téléphoniany ny Orange sy ny Bouygues na sy ny SFR nampiakariny zareo. De neny Free a ozy ny hoe ahoana moa fomba ampiakarako zany efa manao bénéfice be dia be. Fa ahoana no nahatonga anazy mpanankarena nefa ny cassé-ny ny prix? Satria nasiany infrastructure zavatra vaovao zany, de nasiany infrastructure petit à petit isaky ny ville. De rehefa vitany daholo toute la France, efa vitany daholo ny toute la France hoe io fa afaka anaovanay téléphonie, de nanjaka izy. Olona tsy nanam-bola firy a, tsy amina million kory ny ara ny investi feoany tao, fa amin'ny vola kely nahodiny, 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 nahodiny a, de natafiakatra anazy. Tamin'ny voalohany nisy gasy a, fa le gasy a namidiny ny miparany satria na associé izy mitsamby. De tsika ve tsy hahavita an'izany? Tsika ve tsy hahavita an'izany? Tsika ve tsy hahavita an'izany? Hitanareo io téléphonie miseho manjakanjaka pory eo amin'ny tanitsika io? Jereo fotsiny ahoana ny fanaovana azy. Tedavo le bandy, atsofo le bandy niarahana nametraka ny Free taty andafy a, tedavo hoe iza le bandy, de iny ny atsofy raha hoe mitady possibilité hanaovana zavatra. Gasy satria izy faly sûr, certaine za fa faly izy hizarany fahaizany aminareo. Donc boycott, il faut toujours essayer de consommer autrement. Il faut toujours essayer de consommer autrement, mais toujours mila mila foana zany a, nefa ianao ao anatin'ny combat de tsy maintsy mila alternative foana. Na de manova ny consommation anao ara. Za koa treretina hoe za tena olona le tena tia iPhone be reny. Je suis une consommatrice invétérée. Mbola iPhone ihany no ampiasaiko a, fa za tsy mividy iPhone 15. Je peux bien me per je peux me permettre d'acheter du iPhone 15, je peux très très bien me permettre, mais j'achète pas satria je sais que je peux pas éviter de consommer. Cependant aleko a tsy mandany vola, tsy mampiditra vola ho anazy be dia be. Zay le hoe limitena, limitena, limitena ny dégâts. De toute façon, à un moment donné, mbola ny iPhone zao mbola matanjaka indrindra amin'ny téléphone rehetrarehetra. Donc teo moi, j'aime toujours la qualité. Par contre, ohatra zao hoe ndry Guerlain na de marque de luxe farany enjana indrindra raha firako, satria je peux encore avoir l'alternative hoe aleoko mbola manao akanjo gasy, aleoko manao akanjo gasy lavitra toy izay ndeha hanao Guerlain, aleoko manamboatra ny parfum ako toy izay ampiasa Guerlain. Elle veut quoi? Avec moi. Ok. À toute. Luc, tu vas me passer le balai dans les escaliers. S'il te plaît, tu vas me passer le balai dans les escaliers. Ah non, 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 Lulu, tu vas pas te mettre à chaud. Il fait très chaud. Tu vas pas mettre tout ça. Ah, j'en peux plus, j'en peux plus de mes gosses. Andro mafana be a, de manao combinaison mafana be ilery nefa ho 36 degré andro. Donc voilà. Fantatra anareo koa hoe amin'ny page-ko a, de signalendry le andry en masse. Metsaka amy tenanareo hoe en masse, en masse. Normalement, ny live quoi, ça devrait pas être 16 personnes, hein. Je suis suivi par 157 millions 150 000 personnes, 45 millions d'audience. Eritreretinareo hoe 157 000 personnes, 47 millions d'audience ny vidéo ako zany a, 47 millions nefa nahita ny vidéo ako ny olona eto tany, nefa ny liveko 13 personnes. Dikan'izany a, manana armada be de be ndrareo a, manao signalement en compte isan'andro, satria ndrareo a, de toute façon misy système hoe manao commentaire automatique sy ny tariny, de traranao tsara fa faux compte daholo manao an'le izy a, na olona ao ambadika eo, olona tena mafarany zay foza foza orana be naka be azany lohany. De zay, donc zay, partageo ny vidéo.